Ho any amin'ny faritra ivelan'ny renivohitra kosa isika nitsidika ny distrika ny Vatomandry ny delegation'ny ministeran'ny indostria sy ny fampandrosoana ny sehatra tsy miankina ny farany herinandro lasa teo indreo avy hatrany ary ny tatitra izay. Commune iray anatin'ny distrikan'ny Vatomandry ny eto Tsivangina. Eo amin'ny sehatry ny fanabeazana, anisan'ny olana ny fahasimban'ny fodrafitrasa raha nambaran'ny lehibe ny Siskony Vatomandry. Maromaro ny olana izay sedrain'ny Sisko Vatomandry amin'ny fotoan'izao ny tena olana goavana aloha dia marobe ireo fotodrafitrasa izay potika ilay cyclone tamin'ny 2011 iny izay mbola tsy tafarina hatramin'izao. Izay ny anankiray amin'ilay fotodrafitrasa. Eo ihany koa ny tsy fahampiana table bon izay be dia be any aty ambany volalavitra aty mbola maro amin'ireo ankizy no mipetraka ambonin'ny tany. Eo ihany koa raha malala moa fa iraisany Madagasikara manontolo ireo mpampianatra FRAM izay misy ny ezaka ataon'ny fitondram-panjakana amin'ny recrutement ny mpampianatra FRAM ireo kanefa dia mbola maro no tsy mbola voaray amin'ny fanjakana amin'ny fotoan'izao. Eo moa ny antony quota avy any amin'ny ministera rahateo dia ny fanerenay dia mba ahatonga mpiasa-panjakana an'ireo mpampianatra FRAM ireo satria maro amin'izy ireo nefa nisedra zavatra maro be tany fotoana ela efa nandany ny androm-piainana ny fanabeazana dia izay ny mba fanerenay mba ahatonga an'ireo mpampianatra FRAM ireo voaray ny fanjakana tompoko. Ny delegasion izay notarian'ny ministry ny indostria sy ny fampandrosoana ny sehatra tsy miankina moa izay sady mpiany faritra Antsinanana miaraka tamin'ny solombavam-bahoaka voafidy tao amin'ny distrikan'ny Vatomandry Razafy Nandrasana Roland dia nitsidika ity commune Tsivangina ity ny sabotsy lasa teo. Araky ny tatitra henonay avy aty amin'ny député amin'ny Vatomandry izay niaraka taminay moa nitsidika an'io commune io dia nitaterahana tamin'io commune Tsivangina io fiarahan'ireo ataontsika hoe mpampianatra eraka amin'ity distrika ity nandinika fandinika tamin'izany hoe inona ny tokony atao hanatsarana miaraka amin'ireo teknisianina ny fampianarana miaraka amin'ireo ihany koa olombe ataontsika hoe tangalamena amin'ny faritra ity ahoana ny dinidinika ho an'ireo mpianatra inona koa ny dinidinika mety hampandroso ny faritra tonga nandalo teto moa zay dia anisan'ny niaraka nandinika tamin'izareo ary nanome fanampiana ho an'ireo mpianatra izay afaka BPC nahazo ataontsika hoe olympiady salanisa farany ambony zany. Eo ihany koa ny fanampiana ho an'ireo mpampianatra satria hitanay fa nanao ezaka lehibe zareo ireo tamin'ny fampianarana amin'ity distrika ity. Eo ihany koa nefa ny tsy vitan'izany ihany araky ny fangatahan'ny député amin'ity toerana ity dia misy toerana ataontsika hoe fokotany commune nahazo commune vaovao anankiroa izay tsy manana birao amin'izao fotoana izao dia anisan'izany fanomezana simenitra sy tôle hoe anampiana an'ireo commune ireo amin'ny satria mbola tsy manana inona zareo. Mbola ambany ny tany ankizy miditra an-tsekoly ety amin'ny distrikan'ny Vatomandry ka nidinika izay niarahany mpampianatra nandritry ny 2 andro raha ny fanamariana voaray dia natao ihany koa mba andinihana ny fomba ampiasaina ahafahana mampiakatra ny tany ankizy miditra an-tsekoly. Amin'ny vanim-potoanan'ny fialan-tsasatra ho avy izao dia isy ny fanentanana samihafa ho tanterahana. Ho an'ny eto anivon'ny distrikan'ny Vatomandry moa dia miisa 720 sy 702 ireo mpianatra hiatrika ny fanadinana CEPE.